Topoko lasy topoko vavy ankafaliana no tsy dia ny Coltive FM mantokatrano amin'ny ity hariva ny alatsinainy fa 13 ny volana janoary ity amin'ny alalany Menada miarabanao miarantsoa. Miarabanao Martsona dia ankasitrahako ihany koa tsika rehetra isam-baravarana afaly misika tokatrano indray izay Menada amin'izao hariva ny alatsinainy izao ary ny santenena fanaraka ny Menada indray ianao hatramin'ny farany miaraka amin'ireo hetsika ara-panatanjahantena tamin'iny farany herinandro iny. Horesahana betsaka eto ny makasika ny fiadinana tompon'ankan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava izay nototsaina tetsy amin'ny kianja maky tetsy andotam-pianaka eo ihany koa ny fifidianana teny anivon'ny FMMSM izay nahazony izy ireo ny foloany dia tsy izy zany fa Razakabona Rado izay tsy eto toerana aloha hatramin'ny izao fa dia izy no mipetraka eo amin'izay hitarika ity fikambanana isan'ny goavana eto Madagasikara amin'ny familiana fiarakodia ity miofana enikary ihany koa amin'izao ora itenenana izao ny ekipan'ny Masinda Misely sy ny ekipan'ny Knapsa Sport avy any Itasy eo ny fiatrehana ny baolina kitra iraisam-pirenena aty amin'ny faritra Afrika sy ny faritra aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Manasanao anaraka izany ho amin'ny hatramin'ny farany topoko lasy topoko vavy. Eo amin'ny tolo ny familiana fiarakodia avy hatrany ao niboantsika ny fandaharana toa masara teny Akadivato ny sabotsy teo ny fifidianana ny filohan'ny club FMMSM Martsona. Vorolanina teny Akadivato izy ireo ary dia maro moa reo fianakaviambe ao anatin'ity familiana fiarakodia izay ivondrona ny FMMSM eto Madagasikara ity ny roso tamin'ny fiarabanatra tratry ny taona sy ny fivorimbe ny raisan'izy ireo ary taorin'izay dia ny roso tamin'ny fifidianana izay hitantana indray mandritry ny efataona ny FMMSM ao anatin'izay fianakaviambe ny familiana fiarakodia izay lany tamin'ny sambato 13 tamin'ireo mpifidy 7 Razakabona Rado izay anisan'ny andrareziny ihany koa eo amin'izay familiana fiarakodia izay amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny avy eto toerana ihany koa ny fanampanazavana mahakasika izay no andeha rahantsika. Misy fietsoana azy maika be maika dia tsy eto izy amin'izao fotoana dia ozytsika teo le fanontaniana hoe manaiky ve nareo a nifiditsika izy sa tsy hofidiana dia nanaiky vareo dikan'izany a izy riry zany zao ny candidat dia rehefa ifiditsika zao a dia makety dia maka ny lebitan dia mandeha ry amin'izoloa dia soroatana ny anarany hoe rabe dia ampidirina tawariny ny fivorimbe izay notanterahany ireo mpamily amin'ny azakazaka fiarakodia izay mivondrona ao ny FMMSM atetsy Akadivato dia ny roso tamin'ny fifidianana izay hofoloan'izy ireo ka lany somatsara tamin'ny sambato amin'ny votant 6,20 atetsy kilan'izay dia afapo tamin'ny efataona nitondrany ny filohan'ny federasiona. Nafinaritra izy satria raha hitantsika nievolue ny parc dia tafapetraka ny compétition de base sy lamoana zany tiako tenenina zay angambony le tokony objectif lehibe anakoa tafavelona tao anatin'io efataona io nanamafy koa zay tao anatin'ny relation nifia misany de formation officielle fa mamitanazy ny fédération dia misany le programme vaovao ny formation ny jeune pilote zay zavatra zay zany a tsy fantako na vitanay amin'ity alohan'ny passation fa ho an'ny le fédération vaovao zany ny tokony amitan'izay ny formation na jeune pilote any ivelany zay angambony hoe raha hoe ao ankapobeny ny tokony bilan fataona masaka mazava ny resaka tamin'ny fifidianana izay hofoloan'ny FMMSM mandritry ny efataona manaraka ary maneho ny heviny ihany koa ny solitenan'ny ministera nanatrika ity fifidianana ity. Hita moa dia hita hoe association ohatran'ny fianakaviana tsy misy olana fa dia ny zavatra nataotra dia nafinaritra ary nanaraka zany hoe azo ekena tsara zany ny vokatry ny fifidianana teo tena tsara vokatra satria 63 nandany amin'ny président tamin'ny 79 dia mba anara-dalàna
am'izay zany satria zay tsy manara-dalàna loatra fa ohatrany sambery ny asa natao zareo zao zany efa vonona ny anara-dalàna daholo rehetrarehetra izay no mahafaly anay any amin'ny ministère iny misy fiaraha-miasa ny ministère sy ny association na dia lany tamin'ny isam-bato 13 tamin'ireo mpifidy 70 ary razakabona arado izay noho ny asa mandarahany dia lasa any ampitan-dranomasina any tenany ary tao anatin'izay dia itondra ny ezaka ho an'ny fampandrosoana ny enenivon'ny familina fiarakodia izay mivondrona ao anatin'ny famasamayakio ny tenany mandritry ny efataona izay itondrany ity fikambanana anisan'ny goavana sy misongadina ao anatin'izay familina ny fiarakodia eto Madagasikara izay ny fandaran-taona ho an'ny FMMSM amin'ny taona 2024 ity ny andian'ny fahavalo eo amin'ny rally total izay ho tanterahany ny fasifoka hatramin'ny fahaton'ny volana ho avy izao ny rally virtuel kosa natsona hoe ARBR contest dia ny faha-20 ny volana jolay no anatanterahana izany ary ifarana amin'ny slalom ny faha-13 ka hatramin'ny faha-14 volana septambra ho avy izao izay fananana ho an'ny matianina izay mivondrona ao anatin'ny FMMSM eto Madagasikara izay. I call that a referee, I'm definitely alive. Bullshit aside, red flag in my pocket, I caught a bull. Fany roso tamin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara kosa indray ny eo amin'ny taranja baolina lavalava ny farany herinandro teo tetsy amin'ny kianjan'ny Makian-Dotapenaka. Marobe moa ireo mpandray anjara tamin'ity indray mitoraka ity ho an'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara raha ho an'ny vehivavy dia nandraisany fahatra 12 teto Madagasikara anjara izy ity ary mazava aloha fa dia tsy ampy fifananana ireny avy any amin'ny faritra ireny raha oharina amin'ny ekipa veto Analamanga norombahan'ny ekipa ny tovavy ny 3FB ny tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'izay sokajy vehivavy izay tetsy amin'ny kianjan'ny Maki no nanatanterahana azy raha ho an'ny Golden top 8 kosa indray ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara tamin'ny voalohany teo amin'ny lela dia tsara farambohana ny Tamavetsenosobe sy ny Kosfa ary ny TFMA sy ny 3FB tamin'izay andro voalohany izay ny fanampanazavana mahakasika izay no jerentsika. Yeah, Saki Dance KV, Miki Torres, yeah, my life. Malgré les obstacles, il faut pas. Golden top na ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava izay notanterahana tetsy amin'ny kianjan'ny Maki ny asabotsy sy ny alahady lasa teo amin'ny vehivavy dia nazava ny fandresen'ny besetroka nanoloana ny ekipan'ny atomadinika tamin'ny isa 2010 atoraka izay ihany koa ny nandavon'ny 3FB ny ekipan'ny Besarety tamin'ny isa mazava sady mavesatra 70 tamin'ity fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara dia ny ekipan'ny Andrina zany no voasitra ho tompon-daka teo amin'ny vehivavy raha ny andro voalohany kosa indray ho an'ny Golden top 8 ho an'ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara mazava ny lalana ho an'ny Tamananosobe izay nanilika ny ekipa ny commune Antananarivo renivohitra tamin'ny isa 20 ny Kosfa kosa na ny ekipan'ny Miaramilo dia nandavo ny ekipan'ny Dakar Vetsy Manjakaray tamin'ny isa 2 no 20 ny Boakely Manohatra Vetsy Akasina nanilika ny ISA nakady fotsy tapamaitso tamin'ny isa 17 no 20 ny Besetroka kosa lavon'ny 3FB tamin'ny alalan'ny isa 13 no 7 teo amin'izay andro voalohany izay itoy amin'ny alahady avy izao ny andro faharoa ho an'ny Golden top 8 ho an'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava izay voaositra ho tompon-daka tamin'ny titopilalovana ity ihany koa teo amin'ny vehivavy izay nandraisan'ny fahatra 20 anjara teo amin'ny lalaovan'olona fito ny ekipan'ny 3FB aveto Analamanga tamin'izay fananana rugby lalaovan'olona fito izay atao anatin'ity fananana ho an'ny vehivavy ity moa no nitsongaina ihany koa ireo izay andrafitra ny ekipa-pirenena malagasy na ny Maki vehivavy izay andrato lalao any Maroka amin'ny volana May ho avy izao ary dia fasaika fatapatatra avokoa moa ny anaran'izy ireo ankehitriny raha jerena ny fiona teo amin'ny Boakely Manohatra Vetsy Akasina sy ny USA nakady fotsy dia nisy baolina tsara rindra ny ainga avy any amin'ny ilany akavian'ny kianja iny izay noentin'ny Patry Matsomatsara izay baolina izay
nefa ny dia Neuver ny mpitsara ampovoany fa en avant ary dia tsy nekeny izay baolina izay dia sahala nisa nefa ny dia tsy izay moa no fanapahan-kevitra no raisiny ny mpitsara ampovoany toy izao arahantsika amin'ny sary izao. Si t'essaies de me prouver, c'est que t'as pas l'expérience. Je vis ma vie pour m'envoler vers la plus grande échelle. Malgré ça, la vie ne donne pas des tombolo lehibe eo amin'ny Golden Top 8 ho an'ny fiadina tompotakany Madagasikara izay tsara fanombohana ny Tamma Vetsianosbe ny Kosfana ny ekipan'ny miaramila ny Baikely Manohatra Vetsiakasina ary ny 3FB tamin'izay andro voalohany izay ary eo amin'ny andro faharoa dia verina fa iadiady ny fiona satria dia anao zay ho afany ihany koa ny ekipan'ny Arivo Rugby Club ny FTM Betsimanjakaray ny Sanakady fotsiny ny tapany maintso ary ny ekipan'ny Besetroka zay anao no afany amin'io andro faharoa io satria dia efa lafo tamin'ity andro voalohany ity raha te hiakatra eo amin'izay fiadina ny top 8 ho an'ny fiadina ny tompotakany Madagasikara izay izy ireo dia tsy anao ambanin-javatra ny andro faharoa sy ny andro fahatelo ihany koa eo amin'izay fifaninanana rehetra ao amin'ny tontolo ny baolina lavalava izay. Yeah, c'est ça, man. Fa raha efa fantatra kosa amin'izao fotoana izao ireo izay iona amin'ny Knapsa Sport sy ny Saint-Michel izay hiatrika ny Coupe de la Confédération any ivelany any dia efa mandalo fifanana izy ireo amin'izao fotoana izao eny amin'ny kianjan'ny Carillon. Efa ho 12 andro ankehitriny no miofana eny Carillon ny ekipan'ny Masinda Michel izay taria ny mpanazatra Kariaka. Eo ihany koa ny ekipan'ny Knapsa Sport avy any Itasy izay kianja roa moa no anaovan'izy ireo fanazarantena dia eny Carillon sy etsy amin'ny kianjana Larby. Ny antony dia atsotra ihany ny fanazarana ny kianja sintetika sy ny kianja gazon ihany koa satria dia mbola tsy fantatra betsaka ny makasika ny anaovana ny lalao izay atao amin'ny fahavalon'ny volana febroary avy izao. Any Seychelles ny lalao mandroso ho an'ny Masinda Michel avy eto Madagasikara ary any Mozambique kosa ny lalao mandroso ho an'ny Knapsa Sport avy any Itasy. Ny fanampanazavana makasika izay no jerentsika. Nazo mpanazatra mpanampy sy mpanolotsaina vaovao ny Knapsa Sport avy any Itasy dia tsy izany fa Gonzalo Chancez Moreno izay mpilalao tao anatin'ny football club any Barcelone tamin'ny taona 3.770 ka hatramin'ny 8.770 ary mbola nitoy hatraty amin'ny taona 8.770 izay filalaovan'ny Gonzalo Chancez Moreno izay tao anatin'ny ity fanazavana nataon'ny tompon'andraikitra teny anivon'ny Knapsa ity izay notariany tale général ny Knapsa Rarzak Rakotobe Raoul nanazava fa anisan'ny mpilalao nanana ny anjara ndraikitra lehibe tao anatin'ny football club any Barcelona tokoa i Gonzalo Chancez Moreno ary izao izy ianampy ny Titi Rasoanaivo sy Rado Rasoanaivo amin'ny fanatevenana ny fiaonana eo amin'ny Knapsa sy ny ekipan'ny Mozambique. Izany mpanazatra vahiny Gonzalo Chancez Moreno zay manarany mpilalao tao amin'ny FC Barcelone izy nandritra ny fotoana maro ary manana ny diplôma ny entraîneur izy tamin'izao fotoana izao. Zay zany no tonga miara-miasa amintsika eto dia izy moa anampy antsika fa nifampiresahana tamin'ny staff technique ny titre hoentiny dia conseiller technique eo anivon'ny staff technique eto anivon'ny Knapsa izy. Na tiana na sy tiana amin'ny référé amin'ny équipe nationale tsika zany satria tsika tsy dia maharaka tsara hoe ohatrohatro zao zany fiainana club any Mozambique zany ny ambony terrain moa zany no tena resahana fa tsy maintsy miomana kosa tsika en fonction ny fahalalana fa mandroso ny baolina mozambikiana dikany tsy maintsy napakarina arak'izay tratra ny avy teknika ny Knapsa. Zava-dehibe eo ny tontolon'ny baolina kitra ny ahitana ny Knapsa Sport avy any Itasy sy ny Masinda Michel avy eto Analamanga amin'ny fananana iraisam-pirenena aty amin'ny faritra Afrika sy ny ranomasombe Indiana ihany koa raha ny fanazavany Kariaka mpanazatra ny ity ekipa ity. Eo ampanomana tanteraka ny lalao atao savaranana ataon'ny Seychelles zao ny ekipa Saint-Michel miady anarana tokoa satria Saint-Michel United no mpifanandra misy mpilalao efatra amby rahala malagasy izy
ny capitaine d'équipe an'izao i Jimmy ancien équipe nationale dia Saint-Michel efa teo amin'ny herinandro teo no niditra tia Carillon satria raha malala fa synthétique ny kianja filalaovana ny Seychelles dia mizatra n'ity kianja ity zay mba tsy hanano sarotra anay ny manafika any aminy nefa na izany zany ary herinandro aorinany io sabotsy fahavalon'ny volana febroary ny lalao atao any Seychelles dia ny herinandron'io sabotsy ihany raha tsy diso no retour aty Mahamasina dia eo zao no somary ampifanamboarana kely angamba ny kianja ilalaovana satria raha nomana aty zay raha ivolana nefa herinandro manaraka an'iny ny retour Mahamasina nefa Mahamasina mikatona zay koa zao somary sarosarotra kely ndray ny hanavao an'le bozaka. Raha ireto ekipa roa izay anisan'ny sangany eto Madagasikara ireto dia hoverina fa raharaham-pirenena no andraisa ny fitondram-panjakana azy ireto satria dia ny voninahim-pirenena ihany koa no arovan'ny Knapsa Sport Avantasy sy ny AS Saint-Michel avetsy Pabe amin'ny fananana rehetra izay ataon'izy ireo. Tonga eto Madagasikara i Gonzalo Tsansaizy Moreno izay anisan'ny anatevina ny fanazarantena ny Knapsa Sport Avantasy. Tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao i Gonzalo Tsansaizy Moreno izay anisan'ny anatevina ny fanazarantena ny Knapsa Sport Avantasy. Eo amin'ny fiarahamiasa ny rotota dia anisan'ny andrarezin'ny club ny Barça ny tovolahy satria dia tamin'ny taona 327 izy no nilalao voalohany ary tamin'ny taona 27 no nitsahatra tsy nilalao intsony tao anatin'izay club ny Barça izay. Fiarahamiasa eo amin'ny firenena rotota ity dia akasitrahana tokoa eto Madagasikara fa tetsekilan'izay teny amin'ny kianja ny Korea Sud dia nisy ihany koa ny hetsika zay niarahana tamin'ny ONG Nisa miaratsoa. Sandrindra Marjona rehefa niato kely nandritra ny fotoana fohy ny hetsika izay nikarakarain'ny ONG Nisa dia niverina indray zany amin'izao fotoana izao izany hoe nahazo vahana indray ireo mpitiny baolina kitra satria niditra tamin'ny andro manaraka indray ny fifaninana tetsy amin'ny kianja Korea Sud Analamahitsy ny farany herinandro teo ankoatr'izay moa ny alahady ihany koa dia niditra tamin'ny fifaninana ihany koa ireo sokajy hafa ankoatra ny vétéran tetsy amin'ny kianja ny valopolo avy hatrany dia hoarantsika ny fanadihadiana mahakasika izay. We back again. Rehefa niato herinandro ny fifaninana kitra miady amin'ny zava-mahadomela izay karakarain'ny ONG Nisa dia niverina indray ny fifaninana ny sabotsy teo ary niditra tamin'ny andiany faha 120. Tetika ity zany dia organisation'ny Nisa karakaraina ny vétéran dia fahavalo idina ny zava-mahadomelona. Ny ONG Nisa zany dia manana taranja maromaro. Misy zany ny senior dia misy ny fikarakarana ny grassroots dia misy koa ny dinam-pandraisana anjara koa zany ny vétéran zany anatin'izany. Tetsy amin'ny kianja Korea Sud Analamahitsy no nanatanterahana izany ho an'ny sokajy vétéran ny sabotsy raha toa kosa ka ny kianja ny valopolo lahy no nandray ny fifaninana ho an'ny sokajy hafa. Araka ny anarany dia mbola mipetraka hatrany ny tanjona ho an'ny mpikarakara dia nitarihana ny poniny ny fotony ity ny fanatanjahantena mba tsironany amin'ny fidoroana zava-mahadomelona. Toy izao ary ny vokatra azo eto am-pelatana taorian'ny lalao dimy izay tosany faran'ny herinandro teo iny. Lavo Noema tamin'ny sarono oatra ny Tami rehefa niona taminy tetsy amin'ny Korea Sud Analamahitsy. Nisaraka tsy nisy nitoko kosa ny Tanka sy ny FC Eco, ny FCAM kosa rehefa niona tamin'ny Difri dia nisaraka Sahala Rainoray, ny Aigle rehefa niona tamin'ny Racine dia tafavoaka mpandresy tamin'ny Saraino Aotra. Ambola ito ny faran'ny herinandro izao ny fifaninanana. She's making me back like a bingo, and I'm gonna try to be single, and the way that she's dancing, I don't. Faratoka lastika teo makasika ny fidiran'ny baolina kitra eo amin'ny fiadina tompon-dakan'i Madagasikara dia niditra tamin'izay fiadina tompon-dakan'i Madagasikara izay ihany koa ny taranja kung fu.
etsy amin'ny lampankolontsaina sy ny fanatanjahantena no anatanterahana izay miaratsoa ary dia mazava ho azy fa ireo solitena roa izay tafiakatra tao anatin'ny fiadina ny tompon-daka Analamanga farany teo ny tompon-daka sy ny tompon-daka Alefitra no iady izay fitedina ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny aiady Kung-Fu izay zava-dehibe ho an'ny fédération tokoa no anasana ireo faritra 20 misy eto Madagasikara ny fanazavana makasika izay. Raha totosa somatsara ny fiadina ny tompon-daka Analamanga ho an'ny aiady Kung-Fu wisa dia tsy totosa kosa ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara ho an'ity aiady ity ihany. Ny antony ny filohan'ny fédération na iavoko dia noho ny tsy fahazahoana ny lampankolontsaina sy ny fanatanjahantena ary hoezahana amin'ny 17 volana Mars hatramin'ny 1 volana Aprily no anaovana izay etsy Mahamasina amin'ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'izay aiady Kung-Fu ho an'ny sokajy wisa izay. Nambarany ihany koa tao anatin'izay fa betsaka ny zavatra mirarenina eo ny fanatanterahana azy ito satria dia ny fotodrafitrasa eto Madagasikara no mahataraiky ny fananana iray eny anivon'ny fédération malagasy ny aiady Kung-Fu. Araka izany dia marobe ireo andray anjara amin'ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara. Ireo roa tafiakatra voalohany tamin'ny tompon-daka Analamanga sy ny tompon-daka Alefitra farany teo no iatrika izay isaparitra izy ity raha ny fanazavana ihany ary dia ho tonga maro tsy lampankolontsaina sy ny fanatanjahantena ny solitena roa avany vakina karatra avany Moromani Boeny Itasy Bongolava Mahatsiatra ambony ary mazava ho azy ny eto Analamanga Papiatrano. Mitoy ny fananana iraisam-pirenena amin'ny familiana fiarakodia any Dakar any amin'izao fotoana izao. Namoizana aina olona ihany koa teo amin'izay familiana izay miarantsoa. Ny tombo indraindray ny olona maty nandritra ny fifananana Dakar ao amin'ny taona 2012 ity. Eric Palanté izay teratany Belge anisan'ny kalaza eo amin'ny fanamorina moto no namoy indray ny alakamisy alina teo avy hatrany dia ho arahantsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Maty ny alakamisy teo tany Argentine teo mpanatanterahana ny dingana fahadimy amin'ny Dakar 2012 namaky vakina ny Chile Chico amin'ny Tokomanina ilay teratany Belge kalaza amin'ny fanamorina moto Eric Palanté. Raha tsy ivona dia nianjera ny lehilahy teo amin'ny dingana faha-efatra ny alarobia teo ka niary torina namboatra ny moto ny mandraparain'ny andro. Nandefa hafatra tamin'ny Facebook izy fa tena enjana sy lavitra ny andro na alakamisy natrehany. Mbola nivatiny Omari Sport Organisation na ny Asorano izy ny takarivana alakamisy. Mpifaninana amin'ny camion iray no nahita ny fatiny ny zoma maraina tokony ho tamin'ny valora sasany. Nazotona indray anjara matetika amin'ny fifaninanana Dakar Eric Palanté teo aloha ary fandraisana anjara iny 12 ity Dakar 2012 ity dia izao namozany ainy izao. Efa naratra mafy izy tamin'ny Dakar 17 izay ny faninanana taty Afrika saingy tsy nanakana azy noho ny fifaninanana nefa izany. Mpifaninana fahatelo amby 20 maty tamin'ny Dakar hatramin'ny andohan'ity fifaninanana ity tamin'ny taona 777 Eric Palanté. Ankoatra azy dia mpanao gazety roa nanaraka ity fananana ity koa ny maty raha ny arambona latsaka tanaty antsana ny alakamisy teo. Eo amin'ny sehatra ny baolina kitra iraisam-pirenena kosa indray dia fantatra sy voafidy ihany koa ny mpilalao mendrika tamin'ny Ballon d'Or aty amin'ny faritra Afrika miarantsoa. Izay indrindra Marzona Yaya Touré indray no voaositra azo ity Ballon d'Or ity fanotelony taorian'ny taona 12 sy 13 Yaya Touré moa izay irakiraky ny Manchester City ary teratany ivoiriana izy ity avy hatrany dia ho arahantsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Voaositra ho mpilalao mpilaravinahitra mendrika indrindra ty Afrika fantelo ny Yaya Touré. Mpilalao ivoiriana milalao Manchester City. Nototosaina tany Lagos na alakamisy alina teo ny lanona mpanolorana amboara ho an'ireo mendrika indrindra teo amin'ny baolina kitra afrikanina izay natrehany asa Hayatou filohan'ny Confédération africaine amin'ny taranjio na ny CAF. Nosongonana avokoa teo amin'ny voka-pifidianana i Didier Drogba avy amin'ny Galatasaray sy John Obi Mikel avy amin'ny Chelsea.
taoriny taona 1.12 sy 2.12 dia mbola nomena ho amin'ny tirakiraka ivoirian'ny indray ny amboary. Nanaraka ny dian'ny Samuel Eto'o arak'izany izy izay nandrombaka ny amboarany taona 3.12, 4.12 sy 5.12 mifanesisesy. Talohan'io dia efa nahazo baolina volamena in-telo misesy ihany koa i Pelé ny taona 1.700 2.700 ary ny 3.700 saingy mbola ny gazety book France Football ihany no nanome izany. Ho an'ny amboara hafa kosa indray dia i Mohamed Aboutika mpilalao ny Al Ahly Egypte no mpilalao tsy mila ravinahitra mendrika indrindra. Ny ekipa andrahatony voaositra teo amin'ny Satarika. Saika naoriny Nigeria kosa ny amboara sasany toy ny ekipa pirenena mendrika, ekipa pirenena tanora, mpilalao tanora mendrika ary ny amboaran'ny fair play. Nanaitra ny rehetra kosa ny tsy nahatafiditra ny Didier Drogba ao anatin'ny mpilalao 1.10 fahatenan'ny Confédération Africaine ao ekipan'ny CAF ho amin'ny taona 3.12 iny. Andrasana indray izany izay sarotra ny Ballon d'Or atolotry ny FIFA sy ny gazety book France Football izay ediny Lionel Messi avy amin'ny FC Barcelone, Cristiano Ronaldo avy amin'ny Real de Madrid ary Franck Ribéry avy amin'ny Bayern de Munich. Fa eo amin'izay sehatra raisam-pirenena izay ihany koa dia nisy ny baolina maty tsara indrindra tamin'ny taona 3.12 iny Marjone. Eo amin'ny sehatra basket raisam-pirenena izy ity miarantsoa dia Kobe Bryant no anisany nafaty baolina indrindra tsara indrindra tao anatin'ny tao mpilalao 12 sy ny 13 anisan'ny mpilalao anatin'ny Los Angeles ao anatin'ny Lakers ny tovolahy ao anatin'ny ity fananana ity. Eo ihany koa LeBron James izay mpilalao maty anina tanteraka ao anatin'ny Miami ny club misy azy. Ny fanazavana sy ny sary mahakasika izay no jerentsika. Dia ireny maresaka iraisam-pirenena ireny ihany koa toplaso tovovavy no entinay mianadahy manakatona izao fandaharana izao. Isorako lehibe nareo tany tokantrano tany nanaraka ny Cool Sport eto amin'ny Cool TV FM. Isorana ihany koa ny teknisianina marobe izay nampita ny sarotra ny feo ny vantana tany tokantrano sika tsirairay avy tany. Isorana toy izany ihany koa ny mpampiakanjo anay mianadahy ny Stella etsy Analakely. Eo ny fiantsonana ny zotra 7.30 toy izao anaovako izao ny ika farany amin'ny basketball ary izao anaova miarantsoa izao kosa ny ika farany amin'ny sehatry ny tennis tsy izao ihany no zava-misy eo amin'ny Stella etsy Analakely fa zavatra maro no afahantsika mitsidika izay ny Stella izay. Manao samy tsara aminao indray ry tompoko lasy tompoko vavy.